Déjà zay manambady matoela io nefa asa tsô fo anareo fa asa raiky manokana izy io tsy vitan'olo tsy naefa io. Drako avantagenay manambady matoela io drako ty zay manambady matoela, avantagenay ty drako mitomagny zay voafafa amy vola ranomasonay, mitomagny zay voafafa amy cadeau ranomasonay zay ka fa matakatra izy tsy anareo. Aia nareo fa lany forfait ny tenako teo fa mbala napitriky forfait. Hoazao e. Anareo mivolagna fa zay manambady matoela e patati patati akamoagnanay hiasa fo ô. Raha vola ambarako anareo karaha ty. Zay koa mba fa kamo hiasa drako, zay nanambady matoela fa zay tsy nandeha nanapitriko bobonay amy lalagna rihy. Tsy nandeha nanapitriko bobonay amy lalagna ry zay mba au moins zay ka fa tsy navita hiasa zay nanambady matoela zegny fa tsy aferanareo. Rendez-vous mpagnarivo, rendez-vous samy misy vola fo nanambady matoela zay na niasa amin'ny angovonay zay. Déjà zay manambady matoela io nefa asa tsô fo anareo fa asa raiky manokana izy io tsy vitan'olo tsy naefa. Azonareo? Donc anareo mivola hoe kamoagna hiasa nanambady matoela olo 63 ans manambady tsy haiko magnano 21 ans oh! Au moins zay nanambady matoela fa tsy nandeha nanapitriko bobonay ary, tsy nandeha nanapitriko bobonay amy lalagna ary, atoe 500, atoe 100 000, atoe 150 000 passe-temps. Hein? Tsy aloha zay mipetraka amy matoelanay. Zay anareo ndraiky tsy haiko lehilahy je t'aime, je t'aime, tsy haiko lehilahy tianareo zegny ary. Na silipo araiky fa avy natao aby jiaby zay nagnano bobo merci tompoko aby e. Izy mampirafy anao, mbo anao mitomagny, mbo anao mandeha manambitamby izy, mbo anao mandeha manambitamby izy, izy fa nampitomagny anao, izy fa nampirafy anao, mbo anao koa mandeha manambitamby. Na slip string araiky tsy azo, na Saint Valentin mba hivanga string aminao tsy saky. Anareo fo io hoe manambady matoela de nareo fo mba tia fa nareo tsy tiandreo. Anareo mba tia manambady matoela misy vola fa nareo tsy tiandreo. Ia. Ha, misy ny atao ny hitadika. Anao mahita tsy hagnano. Tsy marigny aminakahy zegny. Anao mba tia fa anao tsy ino. Anao koa tsy hitady aza. Bakô za magnambara anareo. Natoa ireo jiaby mirôdy ary io andeha hitady lehilahy tokotro avelogno ireo fô. Averinareo ty rôdy mirô mandeha mirôdy ary io. Tsy ty rôdy ireo io fa anao koa fa nisy, anao koa fa nisy navelogno anao, mipitsa tsara masitenao. Fa tsy anao mandeha mivolambolagna olo miaraka amy matoela. Olo be anao koa misy vola mpagnarivo. Tsara ho hainao, tsy anareo ny misy vola fa iro olo be nareo fa mbo tsakarainareo i matoela tsy tianareo io. Azonao? Za navy nisy olo mahita za miaraka, za baka rango ela, i sugar daddy ty miaraka amin'ny vadin'olo, miaraka amin'olo magnefa antegna. Azonareo? Eo fo izy, ma zaho izy tsy andeha hiaraka amin'ny matoela, izy amin'izay tsy haiko lehilahy fo tsy haiko nany. Taty afara nagnirika za. Zaho izy tsy hiaraka amin'ny tsy haiko lehilahy izy fa za ino tsy hiaraka amin'ny matoela izy fa mamako mbala mavelogno za. Fôtony mama nipetraka andafy. Taty afara nagnirika za, tadiava lehilahy za gnefa za, tadiava matoela za gnefa za. Adrako volaniko mamanao karaha mavelogno anao. Tôt ou tard zo drako ty za magnambara anareo i bobonareo taonareo lata. Zay ty fa avy tao ô, fa avy tao. Fa avy tao nagnano bobo merci jusqu'à aujourd'hui drako e. Matoela vadinay. Za ndraiky boka raha faniriko rango ela. Nambady matoela misy vola. Azonareo? Fa i jirany ty za tsy tiaraka amy matoela. Moi za jeune betika andeha hiaraka amy matoela. Taty afara nagnirika za tadiava matoela za ô. Za drako tsy nitady e. Tsy nitadiavako izy. Ne za fomba mitady. Tamizegny. Io drako avantagenay manambady matoela io drako ty. Zay manambady matoela avantagenay ty drako. Mitomagny zay voafafa am vôla ranomasonay. Mitomagny zay voafafa am cadeau ranomasonay zay ka fa matakatra izy. Tsy anareo ndraiky jeune nareo silipo tsy azonareo, tsy anareo mitomagny tsy mijery, mbala anao koa mandeha magnantsontsory izy hagny. Adrako masera e. Il faut arrêter, la vie là est encore difficile, plus difficile qu'avant. Donc, il faut les mangala ondraha. Il faut les mangala ondraha. Eh, zany fo zo charbon zay fa 50 000 fa 75 000 zao fa nonga 100 000. Anao ndraiky mbala magnano bobo merci fa atao olo koa mba drako mba magnanatra drako. Ya, anareo koa mbala tia andalo ndraiky mandalova fo fa zay fa atao drako mahay mitantara e. Tsisy raha nazonay zay zava zay zao io. Manambady matoelanay. Tranquille zay mitomagny agnabony vola. Mitomagny zay mitomagny agnabony cadeau. Mitomagny zay mitomagny agnabony vidiny tokotany. Ya. Iry sasany zao aminjay koa mahita zay. Ireo ary zo matetiky olo tsisy raha, olo tsisy raha fa matetiky magnambanimbany olo koa alainareo hono. Abakao matetiky olo tsisy raha fo ngengeny, matetiky olo tsisy raha fo poerapoera. Koa alainareo hono i raha zay. Azonareo? Anao igny karaha za zao edy e, ny ifankahaizanay ndraiky vadiko fa 5 ans. 5 ans, vadiagnanay 3 ans. Tsary loso andafy drako za bakô tsary vita mariage e. Tsy anao vita mariage, tsy anao tsy ino, tsy anao nandeha andafy drako ny tegna important fa anao mahavita raha amy tanànanao drako ty e. Anao na vita mariage, anao koa tsisy raha vitanao amy tanànanao, anao na vita mariage na nandeha andafy, anao koa tsisy raha vitanao tamy tanànanao, tsisy vara ny mariagenao ndraiky nandehananao andafy igny masera. Tsô fo ke vita mariage za zegny nandeha andafy na boriboriko tragno araiky tsy anagnanao Madagasikara ty, tsisy varany ma chérie, tsisy varany. Matetika amin'olo ze irô manambady vazaha fa 5 taogno nivadianany hoe vazaha tsary vita mariage, tsary nandeha andafy e. Oh masera, na toa izy tsy endriky lôsy, tsy endriky andranany lôsy zegny, averinao tsy mikarakara taratasy fo ma irô io fa na toa irô mbala tsy endriky mandeha misy ao fo antony, misy dikany izy io, misy dikany izy io masera. Azonao? Fa ke tsy anao niany ty vita mariage, tsy anao niany ty nandeha andafy ke eh zay ty fandafy eh zay ty zegny hoe vita. Oh, faut arrêter. Anao koa tsy navita raha amy tanànanao, tsisy varany io anao nandeha andafy io, tsisy varany. Misy olo firy taogno nipetraka andafy any, 5 ans, 10 ans, ino raha vitany à Madagasikara? Tsisy. Tsisy. Variagna fo zegny agny. Le za mipetraka ya marigny ndraiky mijaly andafy ndraiky mijaly à Madagasikara tsy mitovy. Fa matetika amin'olo tsy mandeha zegny havako eto na manambady vazaha izy matetitetika aminany zegny. Fôtony mitomagna à Madagasikara eto boka drako moramora agnamboaragna raha. Eto karaha andafy, eto moramora ivangagna tany, eto moramora iasagna tragno. Mitomagny izy eto mahazo 5 millions kajiny ao. Mitomagny izy eto mahazo valerany raha karaha zegny hoe mitomagny izy eto mitomagny tany, mitomagny izy eto mitomagny tragno. Ataony fôtony eto mbala moramora agnanaovagna izy. Zavako anao agny baka. Anao andafy. Mitomagny anao. Mitomagny anao maizany 300 euros anao. Anao mandeha miboaka ary 300 euros zay drako anao mipody izy fa tsisy. Anao mandeha anao mipody izy fa tsisy. Azonao? Eto anao izy miantoko anao, izy anao koa fa mitomagny misy raha tsy nataonanao, anao fa mitomagny izy mare bangan-drano, bangan-drano. Fa za drako meloko aminareo mivolagna zay manambady matoela drakabiny ambarako anareo tsara bekiny zay. Nenareo mba tia fa anareo tsy tiandreo, anareo tsy tiandreo, tsy tiandreo. Ya, nanao zao hivolagna za fa avy niaraka tamin'ny vadinao, ambilanao fa avy niaraka taminany, jireko aia ma zegny? Jireko aia ma anao na avy niaraka taminazy? Fa anao fo ka misy anao ndraiky nisy za taloha tsy mitovy, anareo zegny nilely niaraka tary tsok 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 vita. Fa zay zao amizao le fivadiana, ino ma idirako amin'ny passenareo agny? Za ty teo ivadiny jirany ery na avy niarako fa za tsy mivolagna fo. C'est pas la peine anao andeha avy aminakahy ty, za na avy niaraka tamin'ny vadinao io taloha, adrako. Tsy asako loha. Tsy asako loha. Tsô fo. Ha? Izy io matoela valeur avako aby, matoela valeur. Abako zo ty eto Madagasikara fa tsisy moyen. Anao koa fa tiza moyen. Manambadiana mate. Ninaka io drako tiako e, tiako vadiko io. Tiako izy za mivolagna aminareo tiako zay. Ouh, mon amour, ma vie. Oui, tout ça dedans. Oui. Zay drako raha ambarako anareo e. Ialanareo zay ndraiky matoela nefa midokoa mitsaky lelanareo, midokoa mitsaky lelanareo tsy mavidy silipo ao. Midokoa ao fo anareo fa zay ty fatao nagnano Bob Merci ty. Mbala zay hitanareo izy io nanambady matoela zo. Hein? Ia. Mbala zay hitanareo izy io nanambady matoela zo ty wa za. Ataova ao fo Bob Merci nareo. Fiainana fa sarotry izy io tsy hitan'ny masonareo. Alô fo. Tomagny aby ry sasany. Hoe za montegna e. Ia alô mamonoa tegna. Izy mivivre tsara izy après ta mort. Après ta mort, il vit tranquille avec sa future femme quoi. Toi, t'es morte là-bas. Oui. Na izy mbala mifatinao fa izy fa mizaviava zovy koa ilaiko. Ia. Donc, ikoragnanakahy ty mandeha amile tsy haiky magnangy tsy piepieny mbala vosondotro ava izy io tsy mahay raha tô. Ia. Anareo io tsy ho tsaiky karaha io fo. Iry olobenareo misy vola io tsy ho eo fo ireo io tsy ho ankilanareo io. Olobenao na misy vola. Anao koa tsy nianatra, anao tsy nianatra karakory ataonodigny vola fa ina vola fo tsy vetanao farany. Ireo io na maty ireo magnapetraka miliara miliara aminao io. Koa tsy hainao mampiasa azy igny, koa tsy hainao hitondra i vola igny. Anao veta fo farany. Ya, anao raha plaisir fo, anao tsara mahay mampitombo fa anao mahay mihina fo. Ya. Ke zay raha volaniko aminareo. Vadiko 56 ans. Za 25 ans. Ha? Fankalavitra zay na izy materaka za. Fa izy tiako. Izy mavita aminaka. Raha jiaby, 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 jiaby mbala mandeha mare. Mahafapo. Hay. Ia. Ke zay drako jijinaka aminareo ke. Ialanareo zay ndraiky matoelanay ty. On vit bien, on mange bien. Ici avec nos matoela ici là. Nous aussi, on fait tout comme anareo amin'ny les jeunes nareo ary. Fa ny raha tsy mampitovy atsika, le vola tompoko, le vola tompoko aza atao ambanin-javatra. Anareo ry mahazo kilovilovinareo ambadika ary, ok oui. Love anareo, fa vola tompoko, vola tompoko tsy anagnanareo, nareo tsy madefy zay, fa zay manambady matoela marigny. Fa i matoelanay io mavita aminay, izy mavita misongo zay, izy mavita magnamia vola zay, izy mavita magnamia zanaka zay, izy jiaby zegny. Ninareo songo, ranomaso, asasa, zegny raha azonareo amin'ny bogosinareo. Ninay songo, zay mahazo zanaka, zay mahazo vola, zay mahazo tragno, zay mahazo volamena, zay mahazo tout. Azonareo? Zay tsy mampataitry zay agnatin'ny la maison-nay ato. Mampidoko zay amin'ny matoelanay ato. Tsao dignanareo fo. Au moins nous, on pleure. Oui, on pleure, même presque tout le temps on pleure. Zay mi-pleure, miboaka ranomasonay, zay mitomagny. Fa zay mitomagny agnabon-draha. Ndraiky ny fô zanako. Ah papa. Toi aussi tu pleures. Hein? Toi aussi tu pleures. Oh yo. Zay drako e. Emia. Maro feky nay za mba mahatsiaro. Zegny labiko zay drako le tsaikitsaiky magnangy madinidiniky le vovosonitra zegny andianany volagna anakahy na anareo be fa tiarigny bloa be fa be fa rô 30 ans magnano zegny hoe mbala misy tsisy jery fô antegna amizay izy io vola tadiavy anao koa mpagnarivo io tsisy raha tsy azonao amin'ny fiainagnanao zay lehilahy tianao vangaigna azonao fô fa vola tadiava tsendriky masera, tadiava vola, il faut chercher l'argent d'abord. Quand tu auras tout cet argent là, quand tu deviendras riche, tu peux acheter, tu peux tout acheter. Tu peux acheter l'amour, tu peux acheter une maison, tu peux acheter tout avec l'argent. De nos jours là, c'est l'argent qui compte. Oui, c'est l'argent qui compte. Ma chérie, donc il faut chercher l'argent d'abord. Il faut chercher l'argent d'abord. Oui. Comme moi là ici. Depuis déjà un moment, hein, vous me voyez pas sur Facebook. C'est parce que moi, je suis occupée pour chercher l'argent. Mais pas disputer avec qui que ce soit sur Facebook parce que j'ai perdu mon temps à disputer avec des gens sur Facebook. Au lieu d'aller chercher l'argent. Mais vous là. Donc il faut arrêter. Il faut arrêter, arrêter, arrêter. Il faut chercher l'argent, mes chéris. Il faut chercher l'argent. Ha. Ha. Donc voilà. Il faut aller chercher l'argent d'abord. Quand tu auras tout cet argent que tu veux là. Quand tu auras tout cet argent là, tu peux acheter ce que tu veux. Ce que tu veux. De nos jours, moi je répète encore. De nos jours, l'argent, il fait tout. L'argent, il fait moi, pour moi, parce que j'ai za mahita ino misy vidéo "L'argent fait pas de bonheur". Ah, Jesosy! Si, si, l'argent fait bonheur. Ah, bonheur io. Donc vola tadiava masera e masera, il faut mitady vola, il faut chercher l'argent d'abord au lieu de pleurer, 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 pleurer là-bas. Il s'en fout de toi parce que il a l'argent. Il a l'argent, donc il peut tout acheter. Il peut être avec n'importe qui là-bas. Il peut être avec n'importe qui avec son argent parce qu'il a l'argent, il est riche, donc il peut acheter tout ce qu'il veut. Hein? Il peut acheter l'amour, il peut acheter, je sais pas quoi, une voiture, une maison et tout. Mais toi là, toi aussi, il faut que tu travailles. C'est pas parce que aussi que t'es avec un riche et que toi t'as pas envie de travailler. Non, ma chérie, ça se fait pas, ça. Il faut travailler toi aussi parce que lui, un jour viendra. Lui, il va faire des crises, je sais pas comment. Il va te quitter et toi, tu restes là. Lui, il a l'argent, mais c'est pas toi. Tu comprends? Il a l'argent, mais pas toi. Toi, ma chérie, même si tu épouses un riche, mais toi, il faut que toi, tu travailles aussi. Il faut travailler. Parce que lui, un jour, on sait jamais, hein. On sait jamais, un jour, vous vous séparez comme ça, tu n'as rien. Mais lui, il a son argent, c'est son argent. Vous comprenez? Alors, donc lui, il peut même aujourd'hui même, il peut trouver l'amour. Parce qu'il peut acheter avec son argent. Vous comprenez ce que je dis là? Donc, il peut acheter l'amour, il peut acheter tout ce qu'il veut parce qu'il est riche. Mais toi, t'es pas riche. Donc, il faut chercher l'argent d'abord, ma chérie. Il faut aller chercher l'argent d'abord. Au lieu de rester sur Facebook, de se disputer avec n'importe qui là. Ça, c'est plus d'importance. Ça n'a plus d'importance. Au lieu de t'occuper à chercher l'argent. Ah, mais moi, comme moi, là, je suis occupée de chercher l'argent. Ça fait combien de temps que vous ne me voyez pas sur Facebook, de s'insulter les gens, de disputer avec qui? Non, ça fait un moment, hein. Moi, je vous dis, ça fait déjà un an et demi, à peu près, que je suis plus sur Facebook comme avant. Mais avant, je suis là, rester là, devant caméra, à insulter des gens qui parlaient avec mon mari, qui sortaient avec mon mari. Mais là, maintenant là, c'est pas parce que je m'en fous. C'est pas parce que je m'en fous que mon mari sort avec qui. Non, c'est pas ça. C'est parce que je suis occupée de chercher l'argent. Quand tu cherches l'argent là, que tu dépends plus à lui, de ce que tu veux acheter, là, il va comprendre. Parce que toi, tu t'en fous. Parce que tu as quelque chose pour avoir de l'argent, pour acheter ce que tu veux. Tu travailles. Même si tu gagnes pas beaucoup. Mais anao mila miasa fo. Na anao tsy migagner plus que lui ou bien que mitovy aminany. Anao mila miasa fo. C'est pas tout le temps que, à un moment donné, il va être fatigué, hein, tout le temps, donne-moi l'argent, donne-moi l'argent, donne-moi l'argent. Il va être fatigué à un moment donné parce que tout le temps, l'argent, l'argent, l'argent. Il est fatigué, hein. Toi aussi, tu peux travailler, donc il faut travailler. Zegny drako afaka afatra amezako anareo e. Zegny, za fa tsisy fotoagna mimalo amin'olo amin'ny Facebook ato. Zegny. Fa raha diako ato za ka nagnano en direct conseil. Conseil. Zegny fo raha diako ato. Bye bye anareo, bonne journée, gros bisous. Bisous mamy be.